Tobim-piantsonana manokana aloha izany indrindra manoloana an'ilay flux tampotampoka izao be dia be ny olona te hody dia ny raràna aloha izany satria fandikan-dalàna izany ny voalohany ny fampiakarana frais misy manararaotra izany. Ny faharoa dia ny surcharge dia tsy azo atao, voararan'ny lalàna izany. Ary ny fahatelo dia tsy tokony hisy fiara mivoaka ny régional sy ny national raha tsy feno ara-dalàna le manifold. Tokony ho fantatra daholo izany ny mombamomba an'ireo mpandeha ireo, ny anarany feno, ny kara-panondrony, ny numéro ny téléphone zany sy ny toerany alehany, ny adiresy zany. Ary ny farany moa zany satria sarotra le manaja an'ilay elanelana ray metatra ao anatin'ny fiara dia entanina ny mpandeha retraretra mba hanao arombava zany na hanao masque zany. Verifier amin'izay mihitsy izay le amin'ilay cache bouche. Fa io miankina amin'ny voyageur ihany. Ato efa misy mivarotra ato ato anatiny ato dia ato mividy ilay voyageur dia mividy ry zareo. Ato ary efa misy hoe vao miditra eo ianao dia efa misy rano ao, misy rano misy savony ao vao miditra ato amin'ny gare routière ianao eo amin'ny eo amin'ny tohatra eo fidirana miakatra ato anatin'ilay trano fitaratra dia efa eo izao dia efa efa fahasalamana hoe afaka misasa tanana eo madio na miditra na mivoaka dia afaka manao an'izay daholo. Raha tahaka ny anay coopérative anay manokana moa dia ny fanana mihitsy aloha ny réservation. Hmm. Fa raha mi-réserver amin'ny téléphone izy an, dia ho ah, soratana fotsiny ny anarany an, dia manao confirmation izy tant que misy tomobile tonga. Anay manokana. Satria le mifamaly amin'ny voyageur tsy mety. Voyageur anie une fois izy no mahazo an'ilay fanekena be sy ny karazany sy ny mora dia ny handeha ny fantany dia lasa ohatra mamitaka azy ny tena. Tapa-kevitra ny hody aho satria malaza be eto an-tanàna ny coronavirus ka izany nandefa frais ny ray aman-dreny dia tsy maintsy mody satria mikatona ny université izany tsy maintsy manapa-kevitra hody. Raha tsy milamina aloha aleo maloha any foana. Ny fiangonana anie fanafody e! Ny mpianatra anefa tsy mianatra e! Ny lanonana samihafa na ara-koltoraly na ara-panatanjahantena efa nakatona daholo. Izany hoe efa tokony mihena be izany ny olona mandeha. Dia inona no tokony mbola hampisy fisisihana bus? Fa izy ity anie tsy vakansy e! Fa ireo mpianatra izay tsy tokony hianatra ireo a, tokony mijanona any an-trano. Manomboka eto izany a, tokony fa ze olona tsy maintsy mivoaka ihany no mivoaka, fa ny olona tsy tokony hivoaka dia tokony mijanona any an-trano mba hialana amin'izany fisisihana bus izany.